Andriamatoa Lehiben'ny Fokontany eto Ambatoria Est. Ny vahoakan'i Ambatoria Est dia malahelo, mahatsiaro voageja, mahatsiaro voatsindry satria ny antony nametraka vary tao amin'ny lamasinan'i Madame Vola na Madame Dokotera Riri eto Ambatoria izay fiasan'ny maro, tantsaha avy ambanivohitra, avy any avy amin'ny kaominina ilany atignanan'i Belanina iray manontolo dia samy misy solontena nametraka vary tao. Ny zava-nisy anefa zao, ny varin'ny vahoaka tantsaha napetraka tao hatao ho stock tsara hentigny anohanagna ny vady aman-janaka. Ino ny zava-nisy? Niray tsikombakomba ny Madame Vola sy Secam nagnano vary ho antoko tsy niera taminay tonga. Zao zahay mitady varinay, vary migiaza Secam. Malahelo zahay ka magnano antsôva aminareo ambaratongam-panjakagna voatanisa regny handray an-tagnagna faran'izay malaky fa zahay akato tsy manan-kohanigny. Ataonay an-taratasy ny fitarainagna entinay aminareo regny isan'ny ambaratonga regny mba hagnampy zahay vahoaka atoy amin'ny distrikin'i Bealagnana. Fa marary zahay raha tsy reny mandray vahaolagna malaky mety hiteraka fahafatesagna maro satria tsy ho zakanay ny hahita varinay mbola voatagna ao am magazay ny am magazay ary le lôsogno lôsogno vary agny amin'ny 6000 gony agny ho agny no varin'ny tantsaha nogiajindreo ambaratonga roa reo ny Secam sy ny sy madame Vola zay tsy niera tam tompony reo ny mpiray petsapetsa nagnodikodigny ny fanagnam-bahoaka. Matoky re fanjakagna zahay le miahy ny vahoaka sy mikarakara ny tantsaha, raiso antagnana zahay fa tegna marary amin'ny andro sara toy, tsy manan-kohanigny fety atrehigny, ino ny ataonay amin'ny ankohonagnay ka mitaraigny aminareo zahay ka mila vonjy, emo anao Andriamatoa solombavambahoaka, vonjena fa ny vahoakanao ato mitaraigny, ambory, tsy manan-kohanigny ka ho voatery hagnano raha tsy tokony ho ata zahay ka haneho herisetra ka miala tsiny aminareo, vonje malaky zahay tompoko, matoky anareo ray aman-dreny isan'ambaratonga. Misaotra tompoko. Ya, magnampy ny vatategnako mikoragna tena tany regny tovolahy regny, ndreto moa ny vahoaka maro, ny lalahy ny vaiavy. Ny tegnako zaho mikoragna aketo ny filohan'ny sojabe amin'ny distrikin'i Belanina. Kay magnamafy ny zavtra hita maso, ny zavtra eto an-toeragna, ny agnanaovagna stock vary hitsinjovagna ny asara ara-belon-tegna. Kanjo amizao fotoagna voageja ireo ologno ireo amin'ny fotoagna izay mivava mivolagna tô. Mangataka aminareo fitondram-panjakagna. Laharam-pahamehana haingana dia haingana hamonjena ny vahoaka avao miera zahay sady mitady fagnampiana aminareo fokonolona moa ny filohan'ny sojabe ny mikoragna aketo magnamafy ny zavatra misy eto ifotony amin'ny tanàna Ambatoria Est tsy angano le raha fô tegna zava-marigny misy aketo tokoa fa matoky ny fiaraha-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny tegnanay moa zahay ny aty ifotony miaraka amin'ny président fokontany miaraka amin'ny mpitondra sehatra ze ampandaovagna taratasy ke matoky amin'ny ray aman-dreny tompoke misaotra fô tsy ho ela ny famonjiagna fô tsy hampiteraka loza hafa.